Araka ny zava-misy, zay kagnidy vava migna Maharaka film cinéma jiaby fa mody tsary mangigna Zao amizay hiteny satria fa trop loatra le fiafigna Malagasy mitaky ny fagnovagna Tifiragna ampijaliagna tsara marigna Aty amboalohany aloha aoka ho fantatsika Fitakian'ny vahoaka io fa tsy fitakian'ny mpagnano politika Fitakiagna jiro sy rano tsy tokony ho hisy ny raha mandriaka Hira ty karazana tolom-bahoaka agnatina lamozika Nisy tologna nataon'ny tanora force nampiasa angovo hariva Ny andro ny magazay voarobana dian-jatovo Dia avy eo tenenina reo le nitarika grevy t'Ambohijatovo Zay tsy mandry araka anay izy io Zay fogna tsarovy fa raha tadidiko tsary nandry fahalemagna tsika hatrizay Fa tsy de nisy karazan'olo mpandoro fananan'olona zany Fa rehefa nisy grevy 25 lasa namaivay Misy andian-tanora asaina mandroba isaka fokontany Ty koa ny zavatra ohatran'ny mampametra-panontaniagna Nisy mpandroba fa tsy voakitika ny orinasam-panjakagna Hafahafa kara misy raha tsy mazava amin'ny tanàgna Mba tsy tenenako hoe misy olo mpandroba voakarama Zao ny tanjona mahita an'io ny vahoaka de mipanika Sady matahotra ny mifagnome tsigny antsika samby antsika Hoe atsaharo grevy fa trop ny insécurité aketo amintsika De zay le tian'ny mpitondra tongavagna kajikajy matematika De rehefa reraka amizay ny vahoaka amin'ity tolona ty Reraka torimaso sy mba fananagna rava économie de jereo fa tonga amizay ny enjana mody sary manao messie. Tonga za anarina am laoniny a anavotra ny pays amizao delestazy sy tsy fisian'ny rano zao or vahoaka mpiray tanindrazana ty ny vahaolana omeko anao efa nisoloky minisitra tompon'andraikitra efa misolo vaovao Anao mihitsy misolo e! za mbola am-perinasa ka tsisy afaka atao. Oka kosa zay! Inoa feno vahoaka miteny zany? Araka ny fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Oka kosa zay! Inoa ny feon'ny vahoaka miteny zany? Araka ny fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Matoa ny vahoaka mitaky zo a de mila fagnavotagna fa tsy hoe jiro sy rano takigna de zakaigna fa magnakorontagna saison nareo tsisy vahaolagna hita atody lamokagna tsy mahavelona karaha amam-panjakagna na misy fanasondrotagna am université a vatsim-pianaragna moa takigna lava mpianatra migrevy a de ny mpitandro filaminagna asaigna mandrava hono oa andriamatoa diso ve zare raha mitaky an'izany Fantanay fa zanakareo tsy mandrato fianaragna agny normal zanakareo mianatra mipita daholo jiaby tsy kara zahay mahantra catégorie zanaka mafiady tapaka jiro tapaka rano mikofokofoka samy mifampitady milahatra bidon jaune ambany tanàna antanio agrady etsy ankilany moa tvm tsy mandefa vaovao fa film no alefany manoloagna ny toe-draharaha zao ampandroso firenena ve de zany ny zavatra atao tany demokratika tsy avoaka ny zava misy agnatiny ao Hatreto a, nofoanana ny kianjan'ny demokrasia amin'ny 13 mai, tsy liberté fondamentale moa ny droit de manifester, tsy misy vahoaka mahazo alalagna mihitsy avy amin'ny préfet fa automatique tsy ara-dalàgna ozy, tonga de refusé fanamparam-pahefagna hita amin'ny lafiny retraretra, mpagnano gazety magnano ny asany a, iharan'ny herisetra, misy statut ny journaliste tompoko fa aza magnano amboletra, esory ny mpiasanao rasefo fa tegna tsy ampy soletra, zay mizaka ny marigna amizao mahazo menace vao credy. Zay tady hitarika tologna na samborigna na ho antety zay tsy manaiky fa mandroso Madagascar tonga de bedy. Téléphérique jiron'akoho eh! Aza mirediredy reo mpandraharaha lavanila moa zany potena olo raika mifesy mibaiko prix jiaby simba ny tsena tsisy tohiny refa raharaha affaire makasika volamena mandova fahantragna mandady am kibony mitsy le firenena. Oka kosa zay! Inoa feno vahoaka miteny zany? Araka ny fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Oka kosa zay! Inoa feno vahoaka miteny zany? Araka ny fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Rehefa tady korontagna politika, ratsy situation dia mampikarama artiste orange asaigna magnano diversion miresaka buzz buzz manko gasy tegna interessant dia variagna agny daholo satria detournegna le attention efa fantany mpitondra fa maro le gasy tantsaha fa io a rehefa mahazo findramam-bola am vazaha tsy vidianany kojakoja fambolegna zany mihitsy le raha Prison sy téléphérique prioritaire mery zalahy rehefa ho avy ny fifidianana vao mikoropaka ny ceni raikitra ny fagnamboaragna CIN gratuit mba vita karapanondro daholo hatramina olona tsisy copie de hoe tsary nisy fitondragnana vita le vitan'ny zalahy ty de rehefa avy amizay ny karazana période ny élection de atao midangana be tsy zakan'ny madinika ny caution zao tsarovy on est pauvre mais on est pas si con Araka ny aina izy io a système d'élimination mandeha ny kolikoly, mandeha ny karazana trucage, manonta vola mazia mazia, fohafoha, mandeha ny lavage, candidat hafa nitarika dia lasa mitsimbadika ho azy, vokatra ofisialy, maresy ny candidat orange, donc elako tsigny ho anareo ze rafitra agny ambony, elako tsigny fa n'iza n'iza fa zay fa tsy matoky tsony, maro nare mahazo karama ranondranony am lerony de vonigna ny vahoaka madinika mba mitaky ny zony tompoko, teny ihany zay manoloana ny zava-miseho. Tompoko ô, tadidio fa ny vahoaka no patron-nareo ka aza sakanagna izy rehefa mitaraigna sy mampiaka-peo, pouvoir io mandalo a, ho avin'ny taranaka jiaby jereo, mety nisy sorena fa mety misy tagnatin'ny fankafizana, ambelako eo ny koragna fa. Fa amin'ny magnaraka ndraiky tohizagna bandy tompony studio ty koa moa zany te atoro sady vizagna izy ty ire message tandrignesagna fa tsy atao andihizagna. Inoa feno vahoaka miteny zany fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Inoa feno vahoaka miteny zany fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Inoa feno vahoaka miteny zany fahantragna io tsy tonga aminareo agny. Inoa feno vahoaka miteny zany fahantragna io tsy tonga aminareo agny.